Salama daholo tsika rehetra rehetra, lisa ve tsy nahita hoe taty taona 2020 ity raha tsy tarehy kely mahay mivitay kely a! Zavatra tena mahafalifaly ny saiko izao amin'izao dia lasa ho mpanakarena be mihitsy dia handeha amin'ny voyage lavitra be mihitsy. Ny zavatra fantatra aloha izany dia 2020 nampianatra antsika hoe tsy mila zavatra be, tsy mila vola be akory dia efa mahafalifaly ny fiainana fa ny lisa ve tsy nahita fa amin'ny andavanandrom-piainantsika misy zavatra kely a! Ohatran'ny hoe bitika izy fa ohatran'ny hoe mahasambatra be izany. Ohatra hoe rehefa misy ilay prise-na chargeur iny pile eo an-doha-fandriananao mihitsy. Rehefa ilay tapaka iny misy dia mandeha mikaroka paosy pataloha dia ho sasana ohatra dia iny misy vola taraiky tao. Rehefa misy zavatra nantsoina olona nefa ny mila tsitsiana ilay crédit, tapaka tampoka ilay appel dia izy miverina miantso, hay azafady re tsy fa lany ilay crédit-ako teo a. Taitra tampoka iny lisa mitazana eny am-baravarankely dia ohatran'ny hoe efa mazava be mihitsy ny andro dia kay eo lisany vao tonga saina rehefa avy mijery montre hoe mbola manana adiny iray dia izao lisany prolongation hatorizana. Eh mibatitra be mihitsy fa sendra anatina toerana tsisy taxi be mihitsy dia sendra tonton manana fiara. Ilay nitomany be mihitsy ilay zazakely. Lisany amin'ilay fa kamo be mihitsy ny fo. Henoy lisany ilay manomboka malefaka miha-manomboka malefaka ihany ilay feo fa raha ny resto ihany ilay sipa kely. Dia misy hanina eritreretin'ny lisany tontolo andro aho tonga ao an-trano lisany tena iny tokoa ny laoka. Ilay miverina ny jiro amin'ilay fotoana tena indrasanao hijerevanao zavatra amin'ny télé. Efa velona. Anano télé a! Dia tamin'ny mbola kely tsy maintsy misy iray amin'ny lisany mpiray tampo ho voahiraky neny. Inona? Hiadraina! Tsara sanjira elah fa nianarako zandriny vao tonona taloha. Dia zao rehefa manambady zao ndray dia raha tsy maintsy misy zavatra tsy maintsy atao. Dia Maria sy Pierre papier ciseaux miaraka amin'ny brosse. Ilay manala soutien rehefa avy mody ny hariva. Ny amin'izao moa izany dia hatramin'ny manala masque iny koa tena fahasambarana. Ilay hitan'ilay mpikokotra tsara iny mihitsy ilay point mangididy eo amin'ny lamosinao. Io, io. Ataovy mafimafy kely. Ilay manana an'ilay akama mahavita miaritra ny fofonao rehefa ilay tsy maintsy mila resaka iny ianao ao amin'ny WC. Mba za tsy tia nefa ny dia vita réaction daholo nge tiany ny publication an'ity rehetra rehetra. Hatramin'ny laoka nareo fako maro marina mafy ry ty. Na izany koa ary ry ty aloha vato mihitsy angamba ny alatsako ty amiko mba ela ka. Tsy ho vita. Ary raha sendra tsy manana nama ary lisany a, dia rehefa le mba mi-capte tsara iny ny internet. Ilay mamerina ny maraina an'ilay kaly alina le hitan'i lisa le matsiro be fa tsy afaka mihinana intsony lisa satria voky loatra. Rehefa le mahita le batterie 100% rehefa maraina ny andro. Ilay misikotra tain-tsofina. Rehefa le sendra le olona mahay manapoaka iny na le anisan'le manapoaka rantsambatana iny. Le mijery fanaovana sakafo na mijery olona misakafo eo am-pisakafoanana. Le adin'ny receveur iny mitaky ny frais an'lisany. Rehefa le mandray retour avy any amin'ny lisany aho milay be le cochon de lait livré-nay. Raha misy iray tamin'ireny fahasambarana kely ny andavanandro ireny niainan'ny lisany amin'izao a, dia za tena sahy mi-garantir an'ny lisany hoe lisany ny olona sambatra indrindra. Aza maka lavitra akory. Zay e! Bye bye!